Fanentanana ny vahoaka hiaritena manoloana ny fipartahan'ny valana aretina COVID-19 sy fanampiana ny sosialim-bahoaka ny tokony atao laharam-pahamehana fa tsy tokony fikasana hidina an-dalambe araka ny nambaran'ny senatera Ramanambitana Richard manoloana ny hetsika velivolana izay ho ataon'ny RMDM Rahampitso 30 aprily. Fanazavana eo amin'ny sarny Volaravoavy sy Tsirakotoarson. Tsy laharam-pahamehana ny ady politika amin'izao fotoana ny amehana ara-pahasalamana izao. Io no nambaran'ny senatera Ramanambitana Richard manoloana ny hetsika velivolany izay ataon'ny RMDM Rahampitso 30 volana aprily. Nambarany fa tokony fanentanana ny mponina amin'ny fiarovana amin'ny fipartahan'ny COVID-19 ary fanampiana ny sosialim-bahoaka no tanterahana fa tsy fitaomana an-dalambe. Ny fahatelo manarakarak'izay dia ity resaka fitaomany tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana amin'ny mety hitondra ny vahoaka ny lalan'ny fanentanana hidina an-dalambe manoloana izao ady iraisana izao dia ity coronavirus ity. Ady iraisana izy ako satria tsy itsika eto Madagasikara fotsiny no miady amin'izy io amin'io aretina tsy hitamaso io fa ny eran'izao tontolo izao. Ary raha resaka ady politika no apetraka eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao araka ny fomba fijery amaloolona ny tena dia tsy laharam-pahamehana izany amin'izao fotoana izao. Fa raha manana hevitra hafa ny mpanohitra, manana fomba fijery hafa amin'ny fomba fitantanana ny firenena ny mpanohitra, dia tokony ho any amin'ny fanentanana ny vahoaka ary ny fitondrany zareo ny anjara birikiny ao anatin'izany ady raisana amin'n'ity COVID-19 ity izany. Mbola tsy naheno hatramin'izao ny aty amin'ny seham-pitantanana eto amin'ny fitondrana hoe nisy hetsika ataon'ny mpanohitra mandeha manentana ny vahoaka ary mitondra ny anjara birikiny aminatin'ny fanampiana ara-tsosialy. Ka ny anay izany arak'izay fomba fijerinay izay dia tokony hiompana any amin'izany fitsonjovana ny vahoaka izany isy ny adevitra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fa tsy sanatria ny vava anakorotana ny saim-bahoaka ho tonga any amin'ny fidinana an-dalambe ary ny fanonganam-panjakana. Tsy mety soany izany amin'izao fotoana iainantsika izao, mety hoe fitadiavana tombontsoa ny tenany manokana fa tany tan-dalàna Madagasikara ary ny vahoaka eto Madagasikara dia vahoaka endry mandala ny fihavanana andrindrindrindra ny sotoavina ambony dia ny fifankatiavana ary ny fanajana ny matany demokratika itsika. Ny senatera Ramanambitana Richard dia nanambara fa ny fitondram-panjakana dia tsy miraviravy tanana fa mandray ny andraikiny hatrany amin'ny ady amin'ny valanaretina COVID-19 sy ny fiarovana ny vahoaka malagasy. Zava-dehibe loatra ny afatry ny filohan'ny repoblika tamin'ny alahady lasa teo satria dia mametraka amin'ny ray aman-dreny ny firenena azy izy a amin'ny tompony andraikitra voalohany anazy eto amin'ny firenena nametraka an'ireny fepetra sakana ara-pahasalamana isan-karazany ireny ary nampafantatra amin'ny vahoaka ihany koa ny amin'ny ezaka atao amin'ny fitondram-panjakana manoloana ny tolotra maro isan-karazany na ny fisininy ataontsika hoe hôtel hôpital amin'izao fotoana izao, ny fisininy ataontsika hoe ireo concentrateur d'oxygène zaraina tokony haaraka any amin'ireo hôpitaly maro isan-karazany eto Madagasikara ary indrindraindrindra ny fametrahany an'ireny laharam-pahamehana maro isan-karazany ireny ho tombontsoa ambonin'ny firenena. Ka izay izany dia mametraka fa tena miany vahoaka kitotrany ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena fa tsy mitazam-potsiny manoloana izao amehana misy eto amin'ny firenentsika izao. Ilaina ny fandraisan'ny rehetra andraikitra ao anatin'ny ady amin'ny COVID-19. Miantso manokana ireo ben'ny tanàna amin'ireo kominina indrindra ny eto Antananarivo izay tena isin'ny trangana COVID-19 ny senatera Ramanambitana Richard mba tena andray andraikiny ary manamafy ny fanentanana miaraka amin'ny fokontany. Androany dia namory ireo mpikambana amin'ny kabinetrany ny senatera Richard Ramanambitana.
fotoana izay nafahana metraka ny adidy sy andraikitra amin'ny fitopesana malo olony indrindra ametrahana ny mety fandaram-potoana amin'izao amiana izao amin'ny tokony isiny ny firaisan-tsaina sy fanoloran-tanana.